Araka ny zay vaovao hitantsika nomoaly ma zany tato amin'ny campus Ambondrona, isaorana mazanahary fa tsy nisy ny aina nafoy tamin'ireny toe-draharaha ireny. Ary eto angamba zany zay solontena mpianatra izay mitaky ato anatin'ny campus, tianay ny mampafantatra atsika rehetra any amin'ny ville any amin'ny tampon-tanàna Mahajanga any fa tsy adim-poko ny nisy tato fa adin'ny mpianatra izay mitaky. Misy ny tsy mankasitraka amin'izay tombotsoandreo vitsy zay ny tia ho azondreo zay, ka nohon'izay zany toka angamba tsy tokony hisy hidirany ireo tsy mianatra ato anatin'ny université, satria raharahany mpianatry ny université no izy. Ataoko angamba zany zahay no afaka mi-régler io problème-nay. Fanampin'izay zavatra zay, misy moa zany ray aman-dreny miteny sasany hoe raha ty adim-poko, raha ty tsy adim-poko, fa zay zao dia avy amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany, de misy koa ao ambadikao avy amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Miaraka zahay mitady ny tombotsoan'ny mpianatra, zay no tadiavinay. E, tena marina zany, tsy fitovian-kevitry samby aminay mpianatra toy raha fa sy hoe resaka adim-poko zegny. Da tianay asipy eto zany hoe aminareo ray aman-dreny amin'ny ville agny, tianay diovy zany ny sainareo fa sy adim-poko raha io. Angamba hitanareo miazaka anay zany fa zany avy amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Fidirana ny olon-tsotra tafiditra taty amin'ny anjerimanontolo omaly, nilaza zareo hoe fa andeha haka ny entana zareo, haka ny entana zanaka zareo. De rehefa nisy ma zay hoe fidirana zareo taty, zay ma samby nipetraka any amin'ny bloc zay misy zahay, de misy ma niteny hoe naka an'le entana any zareo, entana zanaka any zareo, ary malaza any hoe fa zay nanimba ny entana namanay. Ino ma ny tombotsoany hanimbanay ny entana namanay? Zay samy mpianatra, samy mpiavy, tsisy tombotsoa azonay am'zany. Fa misy ma ny fidiran'olon-tsotra tato, de nanao zay tiany atao izy, ary zay ma nisy hoe hitantsika tary tatsara mandroso, porofo mitoroka amin'ny tendany, hitantsika tary tatsara mandroso ma ny fidiran zareo olon-tsotra niditra nandeha naka ny entana, nanimba ny entana, ary zay ma nisy taty Tambondrona koa zavatra zay. Nampiato ireo, tsy voasambany mpitondra ny université hoe rehefa misy ny toe-javatra ny fitakiana mafampana zany mampiato izy, ary rariny sady hitsiny raha zareo mampiato tsendry, satria zany andamina zavatra, fa rehefa mampiato tokony hikaroka ny vahaolana hahatsara ny université hirosoana amin'ny fampianarana.